azo lazaina hoe manan-korotana raha zay azo ilazana azy ny sainy ny mpiray tanindrazana sy ny mpanara-baovao miakabe tokoa moa zany tranga misy ty le efa tsy ala-jaza fotsiny izy fa tena hoe alatra olombelona misy eto amin'ny firenentsika ty amin'izao fotoana zao satria anatina vanim-potoana fohy dia tena mitombo isan'andro zany ny olona zany tratran'izay le alatra izay ary miafara amin'ny famonoana mihitsy zany ho an'ny tranga sasany. Ny zavatra misy nefa ao anatin'le izy tsy azo le sahana mihitsy koa le izy zany hoe fakana-keriny satria rehefa fakana-keriny manko na hoe kidina-pilina dia misy vola takiana na rançon ao anatin'izay fa le izy tsy misy an'izay fa dia tena hoe alaina le olona dia ny sasany dia vonoina fotsiny. Fahitany otrikafo sy ny kafima amin'le izy zany dia tsotra tena hoe resaka fanakorontanana na déstabilisation fotsiny tsotro zao le misy amin'izao fotoana izao. Ary manahirana amin'le izy dia hoe ny hevitra politika inge tsy voatery hitovy fa izay kosa zany manameloka hoe maninona le izy dia tena miafara amin'ny famonoana sy ny fampiororona ny mpiray tanindrazana mba tsy mety ary heverina hoe tafahoatra kosa ny zavatra sahala amin'izany ka mila mientitra ania fitondrana fanavaozana mila mientitra hoy satria maninona tena azo lazaina hoe refesiny ny avarian-kilany zany ny fitondrana fanavaozana satria maninona somary malemilemy loatra tena ialakotsiny le izy fa tena tokony mahitsy hoe somary malemilemy loatra tsika dia ararotiny arian-kilany dia anaovana nyity fanakorontanana visy havanana izay miafara amin'ny famonoana ny mpiray tanindrazana ity ka averiko izy tena mila mientitra ary tena mila mampiatra lalàna amin'ireo olona manao ny tsy fanao eto amin'ity fireneny ity dia averiko izy refesiny zareo tsika ato anatin'ny fitondrana fanavaozana satria maneno be dia be amin'ny mpanaraka ny fitondrana teo aloha tena olona mbola tokony ho any am-ponja nefa tokony ho alefa any am-ponja avelantsika mirehary fotsiny eto lasa manao izay tiany ataony le izy tsy fitiavana akory hoe anafonjana na anagadrana ny afo tsia foza hoe zay nanao nataony teto amin'ity fireneny ity dia tokony hizaka ny vokatry ny nataony izay le izy nefa avelantsika irehary eo fotsiny le olo firy moa niaraka tamin'ny fitondrana teo aloha fantatra hoe olona nanao dossier nangorona rem-pirenena nangalatra ny rem-pirenena nanao ny tsy fanao teto amin'ity firenena ity dia avelantsika irehary fotsiny eo dia irenindray ny lasa mbola misy manana eritreritra hafa dia manao ny tsy fanao eto amin'ity fireneny ity dia lasa manakorotana sy mamono ny mpiray tanindrazana le izy dia ny anay zany dia tena mbola averinay foana ny otrikafo sy kafimy tsy resaka hoe tsy fitiavan'olona na resaka hoe valifaty politika na resaka hoe fitediavan-tseza fotsiny ane tia firesahana hoe tokony tsy hampanjakaintsika eto amin'ny firenena le tsy maty manoty izay le izy na tokony horavana ny androm-panjakana izay tsy naomby satria betsaka amin'ireo olona nanao nataony teo aloha ireo mbola mialokaloka ao anatin'ilay androm-panjakana misy amin'izao fotoana izao ary tsy vitany mialokaloka fa mihatsara velatsia fotsiny mandeha manaraka an'ilay filoha etseroa amin'ny déplacement ataon'ilay filoha nefa ary ambadika mbola mieritreritra sy miketrika zavatra hafa dia izay ny tenenako hoe raha tsy mientitra itsika amin'ny fampiarana ny lalàna voalohany zay sy amin'ny fanatanterahana zany fa fanantenana natao teto amin'ity fireneny ity dia ny hoe tsy fampanjakana tsy famelana njakana izay tsy maty manoto izay dia mbola hanao izay tiany atao eto foana zany ny olona zatra ny lalan'ny rinona eto amin'ity fireneny ity. Ny fanovana ve? Isika rehetra no antony. Manana toe-tsaina miabo ary. Atombohy aminao ary aloha ny fanovana e. Be azo ny ankohonana. Ahitsio ny famindra ny fipiaramonina fa tsy mora ny fanarenana. Alakamisy fa 7 volana Jolay ity. Alaintery raha kotonirina anao mampifandray tsy amin'ny lafin'ny teknika Roland Brito kosa no hitafa. Nolotra an'ity fotoana ity amin'izao iarahana izao. Makasitraka hatrany amin'ny fanjoina ny onjam-peony tofaty na hita toerana ianao na ny ampitan-dranomasina any eo anatin'ny ora fiasany ianao mety mbola eny ambony fiara kodianao na fiara ambony ianao na fiaran'olon-tsotra dia akasitrahana ary sorana hatrany satria ny antom-pisinareo mbola mampisy an'ity fandarana ity ihany koa. Be deabe ny zavatra mitranga famaofao tao anatin'izay efatra miroapolo ora farany izay tsy nifandrenesantsika teto izay. Ny bahana be moa zany lafin'ny sosialy ny resaka tsy fandriampahalemana zany eo ihany koa ny lafin'ny sosialy mikasika ny fanadina-mpanjakana zany satria dia mifarana amin'ity an'io ity ohatra
ny fanadinana BEPC zany sy ny BEP ihany koa ho an'ireo tanora zany ry zanaka zavikely. Be deaibe ny zavatra nitranga amin'ny akapobeany aloha ny zotra ampilaminana zany anerana nosy nisy andro tsy afaka niatrika ny fanadinana noho ny antony maro samihafa. Ny antony maro samihafa misy namony ainy vokatry ny aretina, mety vokatry ny tsy fandriampahalemana, misy ihany koa ny tsy vonona tamin'ny fotoana farany noho ny antony samihafa satria misy reny le hoe mbola tany amin'ny classe de 4e na mbola latsaka zany ny eritreritra iomana hiatrika ny fanadinana fa tsy afaka niatrika an'izany tamin'ny fotoana farany ao koa moa ny antony hafa noho ny fahasairanana ihany koa izany. Dia mirary soatra any ho an'ireo zanaka ry zavikely izay mbola manohy ny fanadinana ary ny fanentanana moa dia betsaka mahalona ny zavatra mitranga tato ato eto amin'ny firenena amin'ny resaka fahaverezan'olona sy ny alajaza. Fanentanana izay atao ary efa nifoizin'ny mpitandro ny filaminana sy ny tompona raiki-panjakana ihany koa mba hamonjy fodiana na dia eo ara fahita mahazatra rehefa farana fanadinana toy izao. Misy an'ireo karazana fetifety sy ny sisa fa dia manana andraikitra lehibe amin'izany ny ray aman-dreny ny tanora ihany koa mba hamonjy ny fodinana miaraka ihany koa anatin'izany mba tsy handehandeha tokatokana mba hisoroana an'izay mety ataontsika hoe fanararotana ataon'ireo olon-dratsy zany manoloana izany. Mikasika an'izay lafi ny resaka tsy fandriampahalemana izay fa betsaka ny voalaza angambany efa samy manjifa an'izany eny amin'ny ataontsika hoe tambazotra sosialy sy ny haino manjery sy ny sisa ny rehetra fa ny afaka bangoina angamba mikasika an'ity resaka fahaverezana olona satria tsy lehibe tsy kely dia henoana fanamarana mikasika an'izany sy ny resaka alajaza ity dia ny fitandremana, ny fahamailona, ny fiaraha-miasa amin'ny fanomezana totam-baovao ny mpitandro ny filaminana satria zay ihany no ahafahana mifehy ny io satria ny ratsy dia tsy kely lalana ary tsy fanlaza moa ny tompona andraiki-panjakana ny amin'ny hoe tsy tranga vaovao kory ny misy amin'izao fotoana izao io fa nyendrika isehony fotsiny no miova ary tany amin'ny taona fito amby folo sy roa arivo valo amby folo sy roa arivo dia mitohitohy amin'izao ihany koa ny tranganisy taikareo tanora ny tovavy moa tena lasebatra tamin'izany fotoana izany akoatra ny resaka kidnapping dia rehefa nisy fivavampitondrana taorian'izay taorian'ny taona valo amby folo sy roa arivo dia tony hoe nisy bouton tsindriana dia niatony araka amin'ny vava ihany koa zany hoe ny laza fa tena foana tanteraka tsy izay fa tsy nitovy tamin'ny firongatr'ilay ataontsika kidnapping ny zavatra nitranga teto Madagasikara dia somary nagagaga ihany zany. Betsaka moa ny faneho-kevitra mandeha amin'izao fotoana izao fa misy ambadika politika amin'ny fanakorontanana ny fitondrana mijoro izao satria raha ny prime ministre lehibe ny gouvernement dia efa nilaza mazava an'izany fa tsy misy mahasakana ny fanavozana fa tsy maintsy toy izany mba hahafahan'ny vahoaka miadana malagasy zany miaina ao anatin'ny fahalalana satria efa mafy izay ny ainan'ny vahoaka malagasy izay. Raha raisina sy verina amin'izay zavatra nambaran'ny prime ministre izay dia tetika antotonana ny fitondrana mijoro ankehitriny mba ilazana fa tsy maro fahalemana ny tany mikorotana ny tany tsy milamina ny tany mandrendrerana tsy ny vahoaka sy ny sisa ny zavatra mitranga ankehitriny dia malmo nisy ny ataontsika hoe fanehoana fiaraha-miory nataon'ny fitondrana malagasy tarihan'ny filohan'ny fanavozana teny amin'ireo toerana izay nisy fianakaviana namoa iny menaky ny ainy vokatry reto tranga miseho amin'izao fotoana izao ity resaka alajaza toy ny teny Atongarivo sy ny teny amin'ny faritra Ambatolampy sy Mahafotsy reny dia nisy ihany koa ny teny fohy izay manandanja be zavatra nyresahan'ny filohan'ny fanavozana ny repoblika ny amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ary nanaovan'ny fanamariana ihany koa ny amin'ny lafin'ny fitateram-baovao sy ny fivoizam-baovao ary somary navotonona ihany ny amin'ny toeran'ny resaka haino manjery zany sy ireo ataontsika hoe pejy mitato-baovao manoloana ny tranga misy ankehitriny saripady be ny lafin'ny fitateram-baovao ary izay no
tsara anaovana ny fanamarihana ihany koa amin'izao fotoana izao nikasika an'izany satria raha ny zavatra misy ankehitriny aloha zany dia manam-porofo sy mbola manamarina indray fa ny fantsona toy ny radio sy ny fahitalavitra no fantsona tsara indrindra ny tsy fanavaovao satria ny vaovao amin'ireny zany no azo lazaina fa vaovao voamarina ary izay mihitsy moa zany ny tena fepetra satria tokony vaovao voamarina ary voasivana no mivoaka amina onjam-peo na amina fahitalavitra na gazety ihany koa ary tokony hanana fotoana ahafahana manamarina an'izany vaovao zany satria tena saropady de saropady mba isorohana n'ilay ataontsika hoe psychose zany raha ohatra ka zay no andikana azy le hoe mety ampisoa vorovoro ny fiainam-bahoakana ny fiarahamonina teraka fikorotanana psychose de zay le izy raha ohatra ka fihezina ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao de ifampisarana koa zay satria raha ny zavatra nisy tao anatin'izay fotoana zay dia misy ianao manjery ravavy nanapa-kevitra ny hoe ato amin'ny fampitana vaovao aloha amin'ity anio ity anao fanginana safidy moa zany ny ao anatin'izany angamaninty tsy idirantsika lalina loatra satria misy mety fanapa-kevitra ny ao amin'ny mpitatana an'izany tao anatin'le izy moa ohatra ny mbola tsy tena inona feo ihany koa amin'ny mety antoanton'izany ny ao amin'ny rafitra toy ny hoe ny ho lafitry ny mpanao gazety hoe mahatohitohina ny mety ho fahalalan'ny asa fanaova gazety ve ny tranga misy sa ny mifanohitra amin'izay fa de manana ditsika ho an'ny eto amin'ny top radio araka nambara teo fa na inona na mahakoatra nyity resaka mikasika ny fandripahalemana ity zay anetsehana ny emonaty zany amin'izao fotoana izao dia zava-dehibe zay le fizarana vaovao voamarina fa tsy isian'le hoe azakazaka hoe iza ny namoaka voalohany zay moa le hoe voambolana resahana ty amin'ny tontolon'ny asa fanaovana gazety amin'le scoop satria mety ho resaka fizarana scoop io koa dia tsy vitsy ary misy ny mety mamahana manipy hoditra akondro mba hapibolisatra mety ahatonga ny fandrika zany maka zay le mila fahamailona satria ny angom-baovao na ny renseignement ihany koa dia betsaka ny milaza hoe misy an'izao de ndray onoono tsy voamarina ka raha misy ny fiazakazahana izaran'izany amin'ny mpanjifa zany mpanjifa resahana eto zany na mpiaino na mpijery na mpamaky dia mety teraka le ndresahana teo mety ho fanotoenana ny fiarahamonina na mety filaminam-bahoaka ihany koa de ny fanentanana iombonana ny amin'ny hoe fahatoniana ny fanentanana iombonana amin'ny hoe fiaraha-miasa satria ny rehetra miaraka no ahafahana mife ny ataontsika hoe fandripahalemana mba isin'izany ny anifan'ny fiarahamonina na ito amin'ny tanan-dehibe eto zany na any amin'ny faritra ihany koa mbola mety resahana zay amin'ny fotoana hafa na ao rehefa aveo ihany fa ndetsika asiana fain-kely aloha ry teria de resaka lafin-javatra hafa sika inona no lafin-javatra hafa ho resahana nde mba ho resahana kely aloha ny lafin'ny diplomasia azo lazaina fa famakamaka ny toerany efa nanolotra an'ireo dika mitovin'ireo taratasy fanendrena azy ireo masovo malagasy vao nitendrena amin'ireo firenena maro samihafa misy an'le hoe copie figuré zany amin'ilay fanendrena araiky amby folo zany reo masovo voatendry tao anatin'izao fitondrana fanavaozana zao fitondrana fanavaozana moa zany eo amin'ny 6 volana eo zao no mijorony latsaka kely eo zany fa 6 volana dia matsalazaina fa manomboka maka ny toerana tsikelikely raha ny tamin'ny omaly fotsiny ohatra de nisy ny fionan'ny masovo malagasy any Etiopie Andriamatoa Paraina Auguste zany tamin'ny filohan'ny vomiera africaine io moa lay teratany Djiboutiana zay isan'ny mifaninana tamin'ny filoha teo aloha Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina sy anisan'izany koa le ministra taloha ministry ny vola sy efa ministry ny raramba iny ihany koa efa nodimandro moa izy dia Andriamatoa Richard zay nifaninana ao amin'ity toerany vomiera
na ny commissionna ny vondrana afrikanina ity. Zany fionana zany dia namafisan'ity tompon'andraikitra eo nivon'ny firaisambe afrikanina ity zany fa dia manoana tanteraka ny fitondrana ankehitriny ny firaisambe afrikanina ary ihany koa makasitraka ny tondrosotra izay natolotra ny any amin'ny sadek zany ary dia manoana ihany koa ny fikaonantom-pirenena zay tariny FFKM. Zany fa zava-dehibe zany rehefa manokatra lalana tsikelikely amin'ny mety isindany le ataontsika hoe sazy eo anivon'ny vondrana afrikanina satria tsika moa zany dia mbola miantona zany aloha mba suspendu eo anivon'ny vondrana afrikanina. Araka zany dia zava-dehibe na enona tamin'ity filohan'ny Vomiera na ny commissionna ny firaisambe afrikanina ity Andriamatoa Mahamoud Ali Youssouf moa zany ny tena anarany teratany Djiboutiany io ary efa minisitra taloha ihany koa tao anatin'izany. Ny ambassadeur Aparin Auguste moa zany dia fa izy nosolo tena mahatry Madagasikara ihany koa anivon'ny firaisambe afrikanina. Anlaza moa ty tompon'andraikitra eo anivon'ny firaisambe afrikanina ity zany fa dia tombony ho an'ny Madagasikara ny filaminana raha mitaha zany amin'ireo firenena hafa zay voasazy amin'izao fotoana izao. Zay filaminana zay zany no izay mampifandraisitsika amin'ilay zavatra mitranga teo misy apahana olona eto Madagasikara asana misy ifandraisany amin'ny ataontsika hoe hery hafa ivelany avy eto Madagasikara ihany koa manao zay amezana sary na endrika hafa hoe itsisy iny zay filaminana zay fa ny eto zany ny tompon'andraikitra zay ny tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny firaisambe afrikanina dia mahita fa tombony ho an'ny Madagasikara ny fisin'izay filaminana zay mihoatra amin'ireo firenena hafa voasazy amin'izao fotoana izao. Tsy aritra fotsiny moa zany resahana fa ankoatran'ny any Ethiopia zay misy ny foiben'ny vondrana afrikanina ny Addis Abeba moa zany zay renivohitry Ethiopia dia misy firenena maromaro ihany koa any Afrika zay sahany zany eo ambany fiahin'ny masivo malagasy ao Ethiopia zany dia sationany amin'ireny anisan'ireny any Kenya, any Egypte, any Djibouti, i Ouganda, Cameroun, any Congo Brazzaville efa tany antoerana moa ny filohan'ny fanavaozana ihany koa nanao fitsidihana tany amin'ity firenena ity any Congo Brazzaville dia ohatran'izany koa ny any Somalie mbola sahany zany Eritrée ary any Soudan. Tsy aritra fotsiny no resahana zany mba ilazana fa dia miroso hatrany zany mikasika an'izay ataontsika hoe diplomasia zay ho an'ny Madagasikara. Resantsika ihany koa ny lafiny hafa mahakasika ny ataontsika hoe lafiny ara-toekarena dia anisy resabe nivoaka tamin'ny tambazotra sosialy mikasika ny fahitana ohatrany hoe misy olona milaza fa nijoro vavolombelona moa zany ary le fijorona vavolombelona dia hoe tompony mihitsy ny amin'ny hoe nisy arena kibon'ny tany bolongana volamena milanja hatrany amina 30 kilao lehibe zany 30 kilao zany. Raha za manokana aloha zany mbola tsy de naheno raha resaka volamena rena sarobidy le vato sarobidy be ohatran'ireny ny henoko farany zao dia hoe safira bolongana safira amina kilao zany zay fatany ivelany tany no nisy gazety boky namoaka an'ilay izy fa ty safira ity dia avy any Madagasikara teo amin'ny 4 kilao izy teo 20 dia zay zao no mba henoko hoe tena lehibe indrindra zany bolongana volamena zany mba manana namana ihany avy any amin'ny faritry Betsiboka azy ny faritry Mananjary iny misy havana ihany tsy dia mbola naheno aloha misy an'izany hoe pepite zany tsy le vovony zao fa le tena mba bolongabolongany kely reny hoe tena mahatratra 30 kilao zany tena lehibe zany mavesatra zany 30 kilao zany tena mirirana mihitsy raha hoe tazomin'ny tanana zany fa nisy miparitaka tamina réseaux sociaux zany tambazotra sosialy vidéo nataon'olona ny amin'ny hoe tompony volamena ary nisy anaranaran'olona zay voatonontonony atao anatin'le izy dia hatramina solombavam-bahoaka zay voafity tany amin'ity distrika atao hoe Mananjary ity dia karazana nametraka fanontaniana ihany hoe mba inona ny marina amin'ity zavatra ity volamena 30 kilao fa misy anarana tompona andraikitra manana andraikitra amina fitondrana voatonontonona ao anatiny ka aloha mba hazava ahoana marina ny amin'ity marina sa diso
dia loharanombavao fantatra aloha zany dia laza indray ny teo anivon'ny ministera ny misahana ny arena kibon'ny tany fa tsy voamarina ny fisiny zany volamena 30 kilao zany tany amin'io distrika io zany tany Mananjary, ary tsisy taratasy zany atreto milaza ny fahitana sy ny fisiny zany. Amin'ny lafiny anankiray mantsy dia misy zavatra hoe zay zany le voafesa tsy voafe ny zavatra fanapa-kevitra ndraisina atao tanatin'ity fitondrana ity aloha zany de hoe malalaka ny fitondrana arena kibon'ny tany andrina fa ny volamena amin'izao fotoana izao. De zay fahalalana zay tsy midika hoe tsy manaraka ny lalàna, zany hoe inona le lalàna resahany eto hoe ny faritra anaovana fitondrana de tokony hazahoana taratasy fahazoan-dalana, permis zany. Ny fahazahoana ny vokatra de tokony hanaovana filazana, fanaovana tatitra, fanambarana hoe nisy vokatra oatra zao tatsy. De zay zany le ireo rehetrarehetra zany de tokony misy fanamarinana. Le fanamarinana resahana zany de tsy hoe tatitra ambava na hoe fa tokony misy firaketana taratasy voalaza ao anatin'le izy de atreto tsisy manamarina an'izany, mbola mitombo zany ny fanadihadiana fa ny ataontsika hoe ny angam-baovao voalohany zany dia tsy voamarina ny fisin'izany bolongana volamena 30 kilao zany. Na de teo ary zany de mbola hita eo moa satria ny fanadihadiana mbola miroso ny ao anatin'le izy satria raha ohatra ka tsisy ka tsy marina kanefa nanaovana fijoroana vavolombelona de mety ho hafafa ihany ny firesaka zany, kanefa indrindra fa hoe mahavoatonontonona anarana olona na iza ny ataontsika anaram-boninahitra sy ny toerana misy azy, na olon-tsotro io na olona voafidy io na manana fahefana olombotendry zany dia mety mivadika zavatra hafa zany le izay le resaka hoe sady anapaka le izy ny partana zany hoe amina réseaux sociaux zany dia mety vadika hoe fanasoko etana dia mety resaka hafa indray ny toy ny ao aorian'izay. Iny moa zany mbola arana satria mbola mitoy zany ny fanadihadiana mikasika ny raharaha iny, fa amin'ny ataontsika hoe vaovao voalohany eno zany de hoe tsy voapirofo ny fisin'ity volamena 30 kilao zay voalaza fa nivoaka avy any amin'ny distrikany Mananjary, misy an'le commune matao hoe Kianjavato. Eo moa zany de isan'ny tsena malalaka mihitsy ohatra le hoe ao Tanimbary raha any Maheva-tanàna raha vao ao Tanimbary zany. Tanimbary moa tsy le hoe toerana fambolem-bary loatra fa anarana commune lalovana vakivakiany lalam-pirenena faefatra alohan'ny hatongavanao Maheva-tanàna de ao Tanimbary zany de tena resaka tsenana volamena. Iny volamena zany tena mampalaza zany toerana zany de mitovitovy am'izay koa le hoe Kianjavato any Mananjary zany de resaka volamena ny tena sy mpivarotra volamena ny tena mifamoivoy ao am'izany toerana izany. De ao rahantsika eo ny fivoarana de zarena amin'ny ara-potoana ihany koa ny vaovao satria de mbola ao anatin'ny fanangonana sy anatin'ny fanadihadiana tanteraka ihany koa ny raharaha amin'izao fotoana izao. Tiapahany farany ity de resahana ihany satria efa niresahany Thierry teo ihany zany le izy mba tsarako tsy resahana le izy mikasika ny mondial nde mandeha isaky ny efa-taona misy mondial Canada, Mexique, États-Unis tsy ahivana ihany napetrano de fa any États-Unis daholo natao aloha ny lalao amin'ity ampahivadalana ity, lalao ray isan'andro zany hoe hatramin'ny androany lakamisy zoma sabotsy lahady. Amin'ny lahady maraina vao tapitra zany ny lalao efatra ny tanterahana mandritra n'izany lalao ampahivadalana izany. De isatatra ny lalao amin'ity anio ity any amin'ny 12 alina ora eto Madagasikara i Frantsa sy Maroka. De betsaka moa zany ny resaka mandeha mikasika ny Maroka hoe nesa zany hoe Maroka de tsy afrikanina de fa nanao fandisom-baovao. Démenti ny tompona andraikitra voalaza atao anatin'ny resabe mivoy teny amin'ny réseaux sociaux zany fa hoe tsy misolo tena ny Afrika ary tsy afrikanina i Maroka. De nandiso an'izany le tompona andraikitra tany Maroka azy voatonontonona atao anatin'le hoe tsy ady tsy niteny azany fa vaovao foronina zany. Zany resaka hoe Maroka tsy Afrika fa mirere mihitsy ny Marokanina fa afrikanina izy. De raha masehatra ny baolina kitra zadiny fa i Maroka ny tompon-dakan'ny Afrika farany eo amin'ny kanina. Resabe moa iny tamin'iny satria i Maroka Sénégal nanao an'izany famarana an'izany dia Sénégal no hoe teo ambony kianja fa Maroka ny teo ambony latabatra. Zay zany lo ny tao anatin'ilay izy Maroka ny tompon-daka farany zany lo hatreto.
mbola tsy namoaka ny feikeva moa teo anivon'ny tribunaly ny misahana ny fanatanjahantena zany mikasika ny fitoriana sy ny fitarainana mikasika ny tirara ty fa hatreto aloha zany de Maroka ny tompony anaram-boninahitra farany aty Afrika dia araky nambara teo hoe nandiso ny vaovaony ely tamin'ny tambazotra sosialy ny tompony andraikitra voatonontonona tao anatin'ity raharaha ny Maroka ity ary nylaza fa tsy inteny azany ary vaovaony foronina nametahana ny anarany fotsiny ny filazana fa tsy isolo tena ny Afrika ary tsy afrikanina zany ny Marokanina eo ihany koa ny ilazana fa i Maroka de iray amin'ny firenena telo zay hapetrany mondial amin'ny andiany 420 amin'ny taona 34 zany miaraka amin'ny Espagne sy Portugaly zay zany no hapetrano ny mondial amin'ny 2030 de fa zay zany efa any koa ny tongotr'ila Maroka zany amin'io andiany manaraka io amin'izany fifaninanana fiedina tompontakeran-tany amin'ny baolina kitra izany fa ny amin'ny anio alina aloha dia misy ny fananganana toerana manokana atao hoe fan zone zay karakarain'ny eto Antananarivo renivohitra zany ho an'ny petit baolina kitra zay etsy amin'ny parvis etsy Analakely etsy zany hoe misy an'ireny fafana lehibe tableau be écran géant zany ahafahana manaraka akaiky ny baolina mino fa de fa nyraisina daholo ny fevipetra manodidina zany satria alina ihany amin'ny 120 alina ny antony mantsy de mangatsika ny andro de rehefa matsika ny andro de mino fa mivoanjo zany tena voanjo sokafeny mandeha ny aloha ry Thierry de satria fa ivadika amin'ny andro zoma koa rapitso de fa mimakomana zany am'le fitafy malagasy ihany koa fa mbola tsy tena mivoaka moa ao malabary ny bodofotsy ny lamba flanel sy ny sisa eny atoerana zany fa ny kafe sy ny voanjo ny mety mandeha fa aza inona koa le anankaraiky kola be aloha tsy teny zany fa voanjo kafe zay no ataontsika eo anatin'ny finitra satria ny antony koa efa tena nohony zao resaka tsy fandripaly am'izao de fa entitra be ny toromarika ny meniny mpitandro filaminana fa mikatona avokoa ny toeram-pisotroana zavatra misy alcool aorinany amin'ny sivy zay so de hoe ahoana so de hoe misy sakelika de hoe vavadika biberon izy zay dia mino koa tsika fa milafa mifandripalemana fa misy ny ataontsika fipetrany raisina manodidina zany mba ahafahana satria eo koa moa zany le mba misy le hoe afaka ny fiarahany maromaro rehefa mba mijery baolina samy makany azy fa na i Maroka dia mifandray ara-tantara amin'ny Madagasikara ho an'ny efa mahatsiaro de iny lalana manodidina any amin'ny Saint-Michel amin'ny tambony de nitondrany hoe lalana Mohamed V zany de mpanjaka tany Maroka tamin'ny fotoanandro ary i Maroka de tsarotsika raha tamin'ny 1912 de tonga teto io mpanjaka Maroka Mohamed VI ary tamin'ny fazafikely ny mpanjaka tamin'izany fotoana zany izy satria ny mpanjaka tamin'izany fotoana zany dia sesitanta ty Madagasikara ary tao Atsirabe de misy toerana atao hoe misy trano anankiray fandraisam-bahiny atao hoe hôtel de terme io hôtel lehibe zany de mifanandrify amin'ny gara ny Atsirabe ny gara zany ery amin'ny sisiny ataontsika tsy navaratra ery de hôtel de terme ery amin'ny fiafaran'ny avenue de l'indépendance aty amin'ny faritra andrefana somary atsimo aty de hôtel io dia nanana tao zany no nametrahana an'le mpanjaka Marokanina tamin'izany fotoana zany sisy tany taty ny fianakaviany mihitsy satria nisy zanaky ny mpanjaka io teraka tao Atsirabe ary zay le mifamatotra ara-tantara i Maroka sy Madagasikara de tamin'ny 1912 teto rehefa tonga teto ry mpanjakan'ny Maroka dia tany toerana mihitsy izy ary nisy ny ataontsika hoe fanomezan-tanany amin'ny fanamboarana ny ampahandalana mandalo amin'io hôtel de terme io nanamboatra zany faharoa de nisy ihany koa ny karazana fanorenana hôpitaly anankiray ery tsimo anelan'elan'le toerana atao hoe mandany resaka sy andranona ohatra misy an'izany koa mantsy ho Atsirabe misy andranona ohatra eo anelan'elan'ireo toeran'ireo zany de nanorenana zany hoe manamorona ny lalam-pirenena fahafito de nanorenana toeram-pitsaboana hôpitaly ary nyreny sy ny zaza moa zany tena isan'ny lehibe fa hôpitaly ohatran'ny hôpitaly rehetra rehefa vita io hôpitaly io am'izao fotoana zao ary tany toerana nametraka ny vady fototra amin'ny fanarenana sy fanorenana zany hôpitaly zany ny mpanjakan'ny Maroka tamin'izany fotoana izany mba hoe noho zay fifamatorana ara-tantara ary nanome tandindony zany mihitsy ry zareo ao Atsirabe amin'anton'izany tsika hoe fifandraisana zany i Frantsa moa zany fa tsy resahana tsony fa mpolo toana angarangitiny izy teto ary mbola misy tandindony eto ary mbola mamikitra be raha tsy resahana fa tsy ndreo nosy manodidina na ny Ilze Parsaka de anahoana zany ny amin'ny fijereran'io baolina io zany ry Thierry rakotony irina iza maka Maroka de iza de baolina mpifankatia
ty ireo ozy izy ny ao moa zany manao an'izy ohatra de mba Ligue 1 ty baolina ty satria betsaka amindreo mpilalao zay mandrafitra zany ekipan'ny mpilalao amin'ny ekipa pirenena marokana zany milalao any amin'ny any Frantsa ary betsaka amindreo mpilalao zay mandrafitra ny ekipa pirenena Frantsa ihany koa no manana fiaviana avy aty Afrika de zay le izy samy resaka samitsika zany io zany ny baolina ralina fa dia ndeha ataontsika amin'le ady gasy ny mandresy tsy obina ny resy tsy akorana kanefa na zany ara dia miombana amin'ny Maroka satria Maroka moa zany aloha no Afrika kokoa ao anatin'ity fifaninanana ity